ianao na hivoaka na hiditra, karofa ao anatinao ny hazavana. Tsara mandroso, tsara miverina, yeah. Raha mbola velon'aina io fiainan'io, tezaka fokotsika tsisy vezaka, fa samy mba miezaka. Fanantenana atao betsaka, zava-bitany ilaina fa tsisy zavatra vitany resaka. Andao iroso faza miandry andreo zay malefaka, fa tsika mila miaina, tsika mila mifaly, tsika mila mijaly atsapany fahotana fakaritsy anenina ny marina rehetra anaty zaka za tsy afenina. Zava-dehibe rehefa tonga saina nazana ianao zay no sitrak'Andriamanitra manitra tompony lanitra, yeah. Hotahinenao na hivoaka na hiditra, karofa ao anatinao ny hazavana. Tsara mandroso, tsara miverina, Andriamanitra ombanao fa hotahinenao na hivoaka na hiditra, karofa ao anatinao ny hazavana. Tsara mandroso, tsara miverina, Andriamanitra ombanao fô. Fa ny fiainana ndraindray fijaliana, mbetika fifaliana, fa tsy hakivina natao mandravaka azy. Fa ny miainane tsisy ny teny anao hoe mora, fa mahereza foana na olana be ohatry ny taoninaza ye. Ny foko tsy tery fana namana bobaka be takinina za omby ao. Fitiavana no mampanonjany efa de sofanye. Ivavaka atao isan'andro zanare ta io zay niany, ta io zay amaray e. Tahinenao na hivoaka na hiditra, karofa ao anatinao ny hazavana. Tsara mandroso, tsara miverina, Andriamanitra ombanao fa hotahinenao na hivoaka na hiditra, karofa ao anatinao ny hazavana. Tsara mandroso, tsara miverina.